Aiza daholo zany de tonga soa eto amin'ity vidéo horreur ty a. De androany a tsika zany accompagné par Ryan, direct en live, anao an'le survie dans un mode horreur. Fantatra zany kalohany hoe le mode horreur le farany zay hoe horrifique zany a, Minecraft Bedrock zay ka aloha ny information reko tany. Mbola tsy fantatsika moa zany fa hitantsika eto zao. Amin'ny fantako zany tsika préparer un outil de base. Misy bois avy aloha lisanao, maizina be mihitsy. Misy bois ah, ito misy bois ety, ity misy bois efa afaka atsika zany manana outil en pierre atao aiza le fer to mi ayo. Merci. Misy spawner aiza? Zombie, tsy zombie zany io fa squelette. Voilà, inona ny ao anatin'le coffre aloha mba jerena. Ny fer anaky roa efa afaka mamboatra an'le bouclier là zany. Ty to afaka anaovana bouffe raha tsy manana bouffe tsika. Aty misy fer efatra, manana fer dimy zany tsika. Atsika afaka mitady fer ato ihany anie. Problème fotsiny le resaka sakafo zany. Donne-moi tes os, toi. Eto ty ny taolana ilaintsika, le os ndreto a. Manana teknika zany raha tsy manana bois tsika. Leo ampiasany tena maha Albert Einstein anazy zany. Tsy hitsiry io, tena tsy hitsiry io. Je l'ai possédé, ce gars-là, en fait. Tena tsy hitsiry ty, tena mba marina. Bon, ho hitady toerana malaladalaka ty. Ny tivako tony loge kely tony mazava ohatrao le izy, de misy mob mispawn firy. Sady mabetsabetsaka koa ny mindry ao anatin'le izy. Ok, venez ici, on s'organise maintenant, la team. Ao tsika mba hanao organisation kely. Ay le Dieu. On n'a pas de bois. Ampiasany maha génie anazy zany aho zao. Albert Einstein 2.0. Misy fer ambony aiza? Mec, mais tu fais... What? What the fuck? Ohatry nisy son zany izy teo. Rehefa misy drana anaty rano de ohatry misy son zany le izy. Ça commence là, hein. Miakatra lesy de maka bois ka ny bois any ambony be any. Et on va commencer maintenant les trucs sérieux. Fer aloha zany priorité a. Fer ka aloha kely. Frère. Mbola tsy mety aloha. Zao. Ah ouais, merci, merci, merci beaucoup. Poisson, putain. Aiza izy poisson tropical ay andrahoana zany? Poisson tropical andrahoana, ie, zay ne tena kivy anie a. Ndao ary zany hidina any ambanin'ny tany be, any amin'ny profondeur des enfers, comme le disait John 2.0. Ndao andeha ho any amin'ny profondeur de l'enfer. Le grotte ohatrany kely be, ouais. Aiza re le mob ohatrany tsy mispawn mihitsy le ty? Ohatrany tena ho diso fanantenana ihany. Bon, la ty mandao daholo. Ndao daholo amin'izay hiditra any amin'ny profondeur de l'enfer, fa le toerana hidirana mihitsy tsy hitantsika hoe makaiza. Fa de fandavaka atsika jusqu'à couche 17. Vonona daholo e. Midina aty retsy. Aza midina miaraka aminahy fa mandeha any amin'le sisiny. Miandry aty ambany aty. Aiza voalary? Sao de posséder le mob le reo. Du fer. Zao no mahatsara le couche 17 directement. Ato amiko ato misy cave. Misy inona? Misy inona hoe? T'es où en fait, voalary? Ah. On est foutu. Ah, les mecs, on est foutu. Ah putain, on n'est pas foutu. Za miné de le ry mitady fotsiny eo ambany eo tsy. Là, objectif, un stack de fer chacun. Zay. De mandeha miakatra any ambony amizay tsy. Mety tsy mispawn aty ambany aty angamba le mob. Full diams. Aleo aloha ny full fer de un stack de fer chacun. Ela be atao anaty grotte atsika. Je te le fais pas dire, mais bon. Zay efa full stuff fer efa lisany sisa. Impiry zany ihany namono Ender Dragon en survie? Bonne question. Le inventaire mba amboary kely. Tsy hitako hoe ahoana ny namboarana an'io, ny saiko ary mikorotana be mahita an'io. Viens, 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 viens où? Regarde quoi? Regardez quoi, merde. Jerena. Mec tu... Ah, chéché. Anankiray fotsiny moa zany. Anakifiry? Anakiroa. Zay le tena chiant be zany. Fa anankitelo mba afaka anaovana pioche, fa na koa matetika rehefa mahita diamant Minecraft voalohany de ohatrany anakiroa zany ihany fa tsy manome anankitelo zany reo mihoatra. Ah, merci à toi, Ryan. Tu veux quoi en échange? J'ai quelque chose pour toi, vas-y, tourne-toi. Pour ces diamants, hein, zavatra omeko an'lahy kely. Mouah. Frère, c'est pas gentil, c'est pas gratuit anie, là ary manana chance be mba nomena. Qui veut descendre dans les profondeurs de l'enfer? Pas moi. Milatsaka amizao aloha lahy tonga de any lahy de eo milevim-belona. Ny misy fer de fantatry sisany moa zany asan'ny fitiavako milote hein. Ok, encore plus de fer. Deux, seulement deux. Viens, c'est comme tena teo le ty. Le bachelier, oui mec, j'ai eu mon bac. Ah, tsisy inona anie any. Inona zany ataontsika ty? Oh, du diamant, frère, du diamant. Viens voir tonton, toi combien? Nakiray. Bon, andeha hiakatra avy eo tsika ray any. Ndao hiakatra amizay. Raha tsy mahafantatra ny technique johnienne ve, atao mba mijery ihany vidéo John 2.0. Ndao ohatra tonga voalohany en surface. Ndao ary. Rehefa mba tafakatra en surface dia mba tsy de quoi zay, tonga de mba préparer ao no anaovantsika base aloha, nanao base de trouillard atsika. Sady monstre koa. Tena ho proposeko tena mode d'horreur grave be mihitsy ala amin'ny manaraka. Atao backroom. Backroom, ouais. Je me suis fait tuer pareil. Par une poule. Par une poule. What the fuck? Ah, ça commence, hein. Ça commence les trucs bizarres avec ce monde. Comment ça tu t'es fait tuer par une poule, frère? Andeha hinana KFC tsara ery atao dia niataky tampoka le poule. Raha ahoana koa misy an'izany le ty? Resiny akoho, tena resiny akoho marina ialahy zany. Ça commence les trucs bizarres. Voilà, non, ahoana koa zany? Niala daholo zalahy re. Matahotra mihitsy mandresy, tena matahotra le ry niala degany be vao naheno hoe nisy akoho miataka. Ah, ce biome merdique encore là. Enfin, oui, enfin la surface. Cochon. Cochon à toi. Cochon. Ahoana io akoho mijery anahy be io? Cochon mijerijery be. Salut toi, la forme BG. Rien, t'es où en fait? Ah, je commence à flipper sa mère là en fait. Comment ça, à l'aide, frère? Ryan, t'es où? Zéro les vaches. Na les vaches, ary. What? Tsisy maso tsony les vaches. What? C'est quoi ça? Frère, c'est quoi ça? What the fuck? C'est quoi ça? Ah, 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 avelao eo, avelao eo ka. Ryan, non, non, ne le touche surtout pas, frère. Andao tsika andeha aty. Mandeha raha be anie le masony teo. Elah ny teny ananty hoe mbola tsy miseho le mode horreur, hein. Mba voilà. Mandresy moa zany de nandeha niala direct le ry vao nahitahita zavatra hafahafa. Andao tsika andeha amboatra trano, Ryan. On va faire comme si de rien ne s'était passé. Zao na dia ao anatin'ny rano aloha ohatry ny tena mbola vao mitombo be any le son. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a, frère? Qu'est-ce qu'il y a, mec? Misy inona? C'est la nuit, putain de merde! On n'a pas encore de lit en fait. Allez, vas-y, maison de trouillard johnienne là, ok? Vidéo le any farany là. Ok, Ryan, hein? On n'a pas de lit, on n'a rien du tout, on ne s'est préparé à rien. Voilà, yo, yo, salut mec, viens ici. On est dans le trou là. Viens aty. Ndao mba angezao kely moka aloha le trano e, ao tsy hoe misesisesika. Ok, on va bien s'organiser, ok? 30 ou 40, 30 ou 40 quoi là encore dans le chat aussi, ça commence à être, hein? Raha mahatratra 150 abonnés tsika sur YouTube, tena hanao vidéo survie seul anti-horreur aty. Raha mahatratra 150 abonnés tsika sur YouTube, dia hanao survie solo anti mode horreur aty. Raha nisany zany te hita flipper, de partageo les chaînes atsika, partageo les vidéos atsika. Ampio amin'ny référencement le izy, de amizay mampitombo les chaînes. Tsisy manana graine. Tsy manana graine nga ray ihany. Voilà, il quitte comme ça quoi. Any aminazy any daholo zay ny fer zay. Tsy manana ke zany ana pioche, putain de merde. Mec, c'est le jour ou c'est la nuit, hafahafa be mihitsy. C'est quoi ce bordel? Non, monsieur. Non, monsieur. Tue-le, non! Feno goutte de sang zany any anatin'le rano. Ok, plaine. Rehefa mba mahita plaine dia mba tsy de manina firy satria le cours, Chamir court. Célibat ve raha ihany? Pourquoi tu poses cette question? Même les loups. What? What the fuck? Je vais tester le truc le plus débile à tester, hein. Je peux pas, je peux pas. Ah, Chippy, hein. Tu es venu au bon moment. Foana zany particule menamena hafahafa zay. De tiantsika mahita tsara ny manodidina. Zéro le volana. What the fuck? C'est quoi ce beans là, mais? De efa elaela ihany tsika nanao an'le live zay. De il fait nuit aussi. Donc aleo ajanona eto zany le live. De amin'ny manaraka indray tsika manohy anazy. Mbola tsy haintsika le mode horreur, le tena vrai mob. Efa misehoseho efa ambaran'le mode. Zay efa amin'ny manaraka indray zany tsika. Aza adino zany fa raha mahatratra 150 abonnés tsika dia hanao an'ity survie ity en solo. Veloma daholo, veloma ray ihany. Zay zany fa bye bye lisany.